Ray aman-dreny a, manjary fa mametraha fanontaniana azafady. Ya. Manana copie ve anao azafady? Manana aho. Ya. Araka ny hevitrinao, inona ny mahatonga ny ologno iray tsy manana copie? Mahatonga ny olo tsy manana copie za zavatra roa. Manana ndraiky tsy nikarakarain'ny papany. Ray zay. Ya. Manana ndraika zaza tavelambelana koa na izy tsy nikarakarainy e, zay mihitsy ny azoko ampilazana anao mivantana. Fanontaniana faharoa zegny e. Fantranao ve fa manana 12 andro ianao anoratan'ny zanakanao eny amin'ny commune? Misy mahafantatra miniania tsy magnome, tsy magnano. Eh. Fanontaniana fahatelo moa zegny, manana vahaolana hafa ve ianao hanambarana eo anivon'ny fokontany na ny fotoana fanampiana hanatanterahana an'izany? Zay teo de président fokontany io, adjoint président fokontany izahay ka raha misy mangataky zay aminay azonay ampiagna izy. Ny fanontaniana farany ndraiky zegny, araka ny hevitrinao zegny, tokony homen'ny fanjakana fahefana ve ny mpampivelona mba hanome kopia ny zaza vao teraka? Tokony ho hisy an'izay, fa ndray fa aoka tsy hagnano kopia sandoka. Ah. Hein? Ya. Zay ngamba azoko apetraka aminao. Misaotra betsaka anao namaly fanontaniana ray aman-dreny e.